Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 23 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 24 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho voakasiky ny alon-drano avy atsimo andrefana, 3 hatramin'ny 4 metatra hatrany ny morontsiraka atsimon'ny Nosy hatramin'ny alarobia. Mbola hisy alon-drano avy atsimo atsinanana ihany koa hahakasika ny morontsiraka atsimo atsinanana ny alakamisy. Hanelingelina ny fampiasana ranomasina ireo tranga ireo amin'ny toerana voakasik'izany, ka araho ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony eny ifotony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy indrindra manakaiky an'i Taolagnaro. Hiovaova ny fitsokin-drivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 2,7 hatramin'ny 3 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,8 hatramin'ny 3,2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny atsimon'Ampanihy ny tolakandro. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,8 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy alon-drano antonony avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokin-drivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra sy manakaiky an'Analalava. Hiovaova any Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Hanonja be na hahery any amin'ny tendrony avaratra.